Marina tokoa fa eo amin'ny 7 volana eo zay zany no nitondrako ny Saint-Themady. Misy teboka vitsivitsy no tondrako azy angamba. Ny voalohany dia ny araka pédagogique. Araka pédagogique zany dia napiditra lalam-piofanana vaovao ny Saint-Themady. Araka ny fantatritsika moa zany hatramin'izay niorena ny tany amin'ny 1993 zany hoe fa any amin'ny 4 taona zao ny fisiny dia lalam-piofanana 5 no misy tato hatramin'izay. Lalam-piofanana voalohany dia ny droit na ny resaka lalàna zany, gestion, informatique, commerce ary communication. Zao zany ny lalam-piofanana zay atao hoe tranainy teto amin'ny Saint-Themady na le antsoina hoe filière moa ny ilasana azy teny aloha filière traditionnelle zany tato amin'ny Saint-Themady. Amin'izao fotoana zao moa zany amin'ny fametrahana ny système LMD dia ny filière dia lasa antsoina hoe mention, tsy filière intsony zany anarany fa mention. Dia hatramin'ny natonavako teo zany tamin'ity taona ity dia napiditra mention vaovao zany na lalam-piofanana vaovao dia ny science économique, dia napiditra ihany koa ny génie industriel, dia eo ihany koa ny télécommunication, dia anisan'ny farany amin'ireny ny art graphique. Mariako moa zany fa io farany io ny art graphique dia tsy fampianarana tindain-davitra zany hoe tsy téléenseignement, tsy formation à distance zany ny art graphique fa atao en salle, formation en salle zany ny art graphique. Zay zany no ataontsika hoe ara-pédagogique zany ny zavatra vaovao no hoentiko tao anatin'izay 7 volana zay fampidirana andreo lalam-piofanana vaovao anakefatra voalaza teo ambonindreo. Ny teboka manaraka dia momba ny fitantanana ankapobeny zany hoe momba ny gestion administrative et financière zany, dia mba hampangarahara sy hanamaivana ny fitantanana dia nametraka zany ny tononay ilay atao hoe ENT na environnement numérique de travail. Io moa zany dia mitambatra ao anatina système informatique anankiray, base de données misy ny anaran'ny ankizy rehetra sy ny niveau rehetra zany, ny ambaratonga rehetra misy ny ankizy, ny information rehetra zany dia manamora izay zavatra izay amin'ny fitantanana ny scolarité. Zany hoe ohatra ka misy olona atao ny examen, raha misy ny mpianatra magnataka diplôma, raha misy magnataka certificat dia mora zany ny manatanteraka ny asa rehetra amin'ny fametrahana ny système informatisé io. Zay zany raha ohatra hoe fihezina dia misy point vitsivitsy moa zany mbola andalana, teboka vitsivitsy mbola andalam-panatanterahana azy zay amin'izao fotoana izao tafiditra ao anatin'ireny ny fitadiavana financement, anatanterahana ireo projet maro samihafa, fanatsarana ny ivitoerana ivelany Antananarivo zany hoe centre régionaux rehetrarehetra zany satria araka fantatritsika dia manana centre 3 hafa ny Saint-Themady akoatra ny eto Antananarivo, fa 430 ny eto Antananarivo. Raha ohatra ka misy 22 régions eto Madagasikara, isika amin'izao fotoana izao efa any amin'ny 430 zany isan'ny centre. Ny dikan'izay zany any amin'ny districtsika zany hoe Saint-Themady dia efa hoe université any anivon'ny districta zany. Zay zany no tena marina ny Saint-Themady. Inona moa ny tombontsoa azo amin'izany zavatra zany? Zavatra tsotra, ny Saint-Themady dia manala olana andreo ray aman-dreny izay manana zanaka afaka baka ka voatery tsy maintsy hampianatra ny zanany aty Antananarivo na any amin'ireny chef-lieu de province rehetra ireny. Raha ohatra ka hoe arak'le resakintsika hoe raha ohatra ka ny zanakao afaka baka ao Fenirivesta,
tsy mila ampiakatra azy ianao hiantoka ny freany sy ny fianarany eny Tamatavy fa ao afeny université izy manao inscription amin'ny Saint-Emady de fa université de proximité zany ny Saint-Emady, zany hoe université eo akaiky eo, tsy mila mandeha lavitra. Raha ohatra ka any Morondava ny zanakao ny afaka baka, tsy mila voatery ampiakatra azy aty Antananarivo ianao na ny Tuléar mianatra fa Morondava ihany de fa misy. De ohatra zany ny ohatra hoe Antsohi, ohatra zany ohatra hoe afaka baka ny Farafangana ny zanakao, tsy mila mampiakatra azy any Fianaratsoa ianao fa ao ihany de fa université ao akaiky eo ny Saint-Emady. Sy zavatra zay zany ngamba ny tsara no anamariana azy. Zay ngamba ny ilazako ny zavatra hoe ngamba ny araka ny fantatritsika moa zany ny inscription eto amin'ny Saint-Emady dia nanomboka tamin'ny 7 volana Oktobra lasa teo, zany hoe 2015 zany. De efa nanomboka ny inscription de mbola mitohy zany amin'izao fotoana zao ary tsy mifarana zany raha tsy any akaikaiky ny volana avril any. De io zany ny zavatra tsara marihana manko satria matetika ny olona manontany dia ny zavatra tsara marihana de fidirana eto amin'ny Saint-Emady tokoa de tsy mba misy test, tsisy concours fa rehefa ohatra ianao ka manana baccalauréat na mpiasa ianao na mpianatra ianao na olona mpanao politika ianao na olona totsika hoe manana andraikitra ny amin'ny toerana maro samihafa ianao de natao anao Saint-Emady satria ianao ihany no mandamy mafandaram-potoananao ny fomba ianaranao. De zay no mahatonga an'le slogan anay hoe afaka mianatra ianao naiza na amin'ny fotoana oviana na amin'ny fotoana oviana. Zay fa mandeha ny fizarana amin'ny boky efa afaka zany ny mpianatra mandeha mividy ny bokiny izy, dia efa afaka ihany koa izy mahazo ny exercice de synthèse izay anaovany fanazara-tena, dia ao ihany koa ny science de regroupement izay manomboka any amin'ny tapatapaky ny volana febroary, zany hoe ny amin'ny volana février zany tsika vao tena manomboka ny science de regroupement zany.